Avoata kosa tamin'ny akapehany sy ny fepetra-pasalamana hoentina miady amin'ny fipartahan'ny valanaretsina COVID-19 nandritra ny fetin'ny Pentecosta tany Tomasina nietsika ireo mpitandro filaminana nanaramaso sy nampanaja an'izany sy fepetra izany tadim-baovao maresaka miray. Nilamina tamin'ny akapehany ny fiatrehana ny lundi de Pentecosta tany Tomasina voady ireo fepetra-pasalamana noho ny fandraisana andraikitra ireo mpitandro filaminana izay niparitaka manerana ireo toerana fitsangatsanganana ka nafahana nanakana ny fitangoronana izay miteraka fifampikasoana. Zandary sy miaramila ary polisy anjato no nanetsika nandritra ny fety. Anatin'ny ezaka miady amin'ny coronavirus izay mitohy dia mitohy ny fepetra amin'ny fanidina ny bord de la mer ny avenue de l'indépendance sy ny toerana izay fitsangatsanganana rehetra mba hahafahana mifehatrany ny coronavirus na dia Pentecosta ary ny andro na dia alatsinainy Pentecosta ary androany. Tsy tao tapitananany Tomasina ihany no nanaovana fanaramaso mba hisoroana ny fipariahany valanaretsina COVID-19. Androany na ny zandary polisy miaramila dia hitantsika izy be dia be, izany hoe aman-jatony zany nahitsika androany amin'izao lundi de Pentecosta zao. Dia hitantsika daholo zany na ny any amin'ny amorontsiraka eny atsimo iny na havaratra na eto amin'ny tapitanana amorontsiraka eto akaikin'ny tanàna ny Tomasina ville ity dia nahitantsika dispositif manokana daholo zay amin'ilay fametrahana an'ilay mpitandro filaminana. Tamin'ny ankabeany dia tsy nisy ny fandikan-dalàna nataon'ireo mponina. Efa roa volana koa izao no nanankatonan'ireo site touristique any amin'ny faritra Tsinanana.